Faly mirabanao any tokantrano indray amin'ny ity hariva ity ary manasanao hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Lantsina sy mpanovana teo anivon'ny anteny miram-pirenena ny volavolan-dalàna amin'ny feno teti-bolam-panjakana 2024 ireo député avy amin'ny maro anisa IRD no nampandany ity lalàna ity. Vola Ravoafy sy Tsira Kotoarsan. Nolan'indreo solombavam-bahoaka tsy nasiam-panovana ary tsy nasiam-pantsiana ny volavolan-dalàna amin'ny feno teti-bolam-panjakana 2024. Député 420 no tonga nifidy ary nandany izany omaly hariva teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza. Ho an'ireo député IRD nampandany ny lalàna iny, izy ireo noho ny fahitana fa teti-bolam-panjakana mamelanja ny sosialy ary mifanaraka amin'ny zava-misy. Resy lahatra ny solombavam-bahoaka satria nandritra ny famotinana izay nataon'ny Ramatoa Minisitra dia nazavainy teo daholo ny vola izay natokana ho an'ny sosialim-bahoaka, ao ny fampianarana, ny fahasalamana, sécurité, ny rano, ny énergia izay tena nahitana zany fisondrotana be ary napetraka Madame Ministra fa mila ihany koa fidiram-bola mampidi-bola ny fanjakana zany ao anatin'izay. Hita fa tamin'ity ihany koa dia tonga aloha ny projet de loi io 2022 io tamin'ity ka afaka nandinika sy namakafaka ny solombavam-bahoaka. Marina fa nisy tsy vitovik-hevitra teo amin'ny travaux de commission sy ny séance plénière izay nitranga tamin'ny omaly iny fa kosany tsapan'ny solombavam-bahoaka fa ny resaka ilay bodion na hoe vovo-tsavony patina savony zany izay ny importé ny orinasa dia najanona ho 20% ihany zany ny taxe amin'ny ilay izy fa ny tany amin'ny travaux de commission dia 10% zany no nataony tamin'izay. Zany dia fatsapan'ny solombavam-bahoaka hoe ny anankiray dia hoe mila mampidi-bola ny fanjakana ary ny anankiray ihany koa dia hitsinjovana an'ireo orinasa malagasy izay fantatritsika fa mamokatra savony eto Madagasikara. Nisy ihany koa ny ady hevitra izay tsy nitovizana teo amin'ny commission, lanin'ny commission sy ny séance plénière dia ilay fonds de garantie na 200 milliards d'ariary izay amin'ny resaka fanafarana vary zany tao anatin'izay zavatra. Eto dia tena hoe afaka miteny amintsika hoe solombavam-bahoaka mijery ny tombontsoan'ny vahoaka sy ny fampandrosoana zany no tena hita taratra tamin'iny fandanina an'iny loi de finance 2022 iny. Ny rotaona voalohany tantana filohan'ny Repoblika dia tsapatsika angamba fa niazakazaka tany anaty fanaovana fotodrafitrasa tany ny firenena tsapany sy maro zay le velomanana atao fa tamin'ity dia hita ary hita maso ao anatin'ny LFI fa miopana be dia be any amin'ny resaka sosialim-bahoaka ny LFI 2022 zany hoe ny teti-bola tamin'ny taona 2024 tena miteny aminareo fa x2 amin'izay natokana ny x2 mahery ny amin'ny resaka sosialy. Ao ihany koa ny fampiakarana volany mpiasam-panjakana, fampidirana mpiasa be dia be, ny mpiasam-panjakana zany tena zavatra-dehibe ary zavatra endrasambe sy maro. Fantatsika ny zavatra misy amin'izao fotoana izao fa aina koa ny tany tsy ampy ny entamanana amin'ny resaka agriculture, ny ampy be dia be koa ny teti-bola natokana ny amin'ny agriculture. Hita maso zany fa tsy hoe andeha fonina akory dikany mandany an'izany zato isan-jato zany. Mamaly ny etaetam-bahoaka zany. Mamaly ny etaetam-bahoaka io moa zany amin'ny taona 2024 mivoaka ny vola miasa misokatra amin'ny fampiasam-bola dia ho tsapan'ny vahoaka amin'izay hoe netinety ny 2024 no baika 2024. Anisan'ny tondran'olona tsikera nefa ilay fiakarana hetra be dia be tsy atahorana ve ny mety hoe isina inflation mafy. Ny fiakarana hetra raha ny teny ianao ngamba dia amin'ny resaka savony ngamba ny tena marina satria na ny adivitra lehibe tao sotra be le izy. Ny savony anetra miakatra foana tao anatin'izay fotoana izay tao anatin'ny fotoana maro fa azo lazaina fa misy vola mihoapapana miditra any amin'ireo mpanafatretana amin'ny resaka savony zany na ny importateur na savony izay tsy hitany aty amin'ny vahoaka zany fa miny marimarina fa raha ohatra ka
ampiakarina ny etra ilaina amin'ny savony mba misy vola miditra mankany amin'ny kitapom-bola mpanjakana fa tsy tokony isin'ny hoe fiakarana savony be deaibe satria ny antony dia zao be loatra miopapana ny vola ilain'ny mpanafatsetana resaka savony. Raha ampitaina amin'ny teti-bolam-panjakana 2024 dia hiakatra 2,100 ny tany tsindriketrana taux de pression fiscale ho an'ny taona 2024 ka lasa 2,10,700 izany raha toa ka 10,100 tamin'ny LFI 2024 vinavinaina 7,904 miliara ariary ny fivoaran'ny etra anatiny manokana ny taona 2024 raha toa ka 3,307 miliara ariary izany ny taona 2024 eo amin'ny 3,20 sy 3,4 lavitrisy ariary kosa ny aba vinavinaina ampidirina amin'ny alalan'ny faditseranana amin'ny taona 2024 izany hoe izy fiakarana 7,100 raha oharina amin'ny taona 2024 notazonina ho 20 sy 300 miliara ariary ny vola omena ny jirama tombanana ho 5,400 ny fitombony arkarena fobe amin'ny taona 2024 raha ny voasoratra amin'ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana 2024 izay nolanin'ny ny antenimieram-pirenena omaly. Nambaran'ny vondrona parlementaire TIM fa tsy mangarahary betsaka ny tsy mazava ao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024 ny député ao anatin'ny vondrona parlementaire TIM dia tsy nanandraka ny fivoriam-bena andaniana ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana 2024 omaly teny amin'ny lapany Tsimbazaza. Andeha arahintsika ny tadi-baovao vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Tsy nampandany ny teti-bolam-panjakana 2024 ny député ao anatin'ny vondrona parlementaire TIM noho ny antony maro hoy ny filohany sy ny député ny boriboritany fahadimy fetra lambo zafimbololona ankoatra ny tsy fanarahan-dalàna amin'ny fiampitoana metrahana teo anivon'ny antenimieram-pirenena ny teti-bolam-panjakana 2024 fohy ny fotoana nandinian'izany efatrandro nambarany filohan'ny vondrona parlementaire TIM ihany koa fa tsy mangarahara ary betsaka ny tsy mazava ao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024 misy zavatra tsy mazava ao amin'ny fandaniana izay eritreretina ho atao ao anatin'io volavolan-dalàna io anisan'ireny ireny hoe dépense à destination mbola non précisé ireny na hoe non précise tsy mazava zany na tsy nambara nizay lalana ho alehan'ireny sy ny anton'ireny aminay izany zavatra any dia fomba hoentina mbola manao kitranotrano manao kolikoly manao tsikombakomba mbola ampiasana ny volam-panjakana sy mbola amin'ny tsy tokony ho izy zay aloha anankiray tsy azo ekena ny zavatra toy izany satria fomba ahoana no anomezany raha ny lalàna vela efa misy ny lalàna amin'ny fe izany hoe fandaniana sy fampiasana ny volam-bahoaka sy ny volam-panjakana izany zany dia mifanohatra amin'izay le hoe principe ny bonne gouvernance dia manaraka izany misy ihany koa neny tsefatsefany eny misy an'le resaka hoe OGT ohatra ny resana le opération globale ny trésor tsoahana atao hoe tamin'ny volana aogositra dia naninona ny tsy naverina hafahafa le izany maninona ny esorina ao tamin'ny volana aogositra le resaka OGT dia tsy naverina tsony tamin'ity eto anaty volavolan-dalàna mandringy izany satria zavatra efa tonga dia tokony figuré ao anatiny zany volavolan-dalàna satria zava-dehibe ao anatin' zany fitantanana amin'ny volam-panjakana zany rehetrarehetra zany. Nambarany filohan'ny vondrona parlementaire TIM ihany koa fa tsisy fijerena ny tombontsom-bahoaka ny teti-bolam-panjakana 2024 satria nasarotina nefa efa miazakazaka rehefa antrana ny fotoana iasana tsy ampy dia toy ireny eny menan'ny ministère ny asa vaventy ireny zany hoe le 357 milliards maninona ny mbola mandary conseil des ministres maninona no asarotina toy izay le famoaham-bola tsy mifampatoko ve ianareo anatiny ao ireny ve miverina mitovy amin'ireny ny fanontaniana hoe reny ny asa rehetra zay ho ataona tolo-barotra na asa mpanjakana tolo-baro-mpanjakana dia tsy maintsy mandalo amin'ny prime ministre raha ohatra ka mihoatra ny 200 tapitrisy ariary na ny prime ministre na mitondra na ny filoham-pirenena dia toy izany ny zavatra atao tsy ny lara-pahamehana toy izany ihany koa ny resaka fotodrafitrasa maro be ho araka ny teniko tsy ho voatanisako eto hoe farana no fotodrafitrasa zao fitona mpanjakana zao tamin'ny 2020 sy 2024 dia fotodrafitrasa iarahantsika mahita fa zavatra fisehosehoana zavatra mahafinaritra ny masona teo atao fotsiny hoe mahavita zavatra fa tsy fotodrafitrasa miakatra ny teti-bola ny fotodrafitrasa ao anatin' zany volavolan-dalàna zany fa tsy voafaritra mazava ao manao hoe fotodrafitrasa mamokatra ve zany raha resaka manao investissement
dia misy fiverenany fe zany ka hahasoa le vahoaka isy zavatra hoe nytony hoe tohadrano dia ahafahana manondraka zany tanimbolina tanimbary raha ohatra ianao ka anao tetezana dia eny ary fa ahafahany vahoaka mitatitra sy manamboatra lalana ianao dia mivezivezy ianao afaka mifanakalo ny vokatra fa mivezivezy ny vokatra mivezivezy ny olona mivezivezy ny vola dia zay no miteraka fampandro fa tsy izay le mahamakany le fanjakana fa ny zavatra hafa rehetra izay atao hoe maivamaivana miredirety manadatra maso dia miakapobeny tsy ampy le fangarana ao anatin'ny tetiboly io tsy misy le atao hoe sincérité budgétaire tsy hitanao taratra ao anatin'io mangarara sy le hoe sincérité budgétaire dia tsy afaka ny vidin'io tsy afaka ny vidin'io ka zay no antony anisany anisany fotsiny zay ndresahako zay tsy afaka ny vidin'io ny fondrona parlementaire ty ary tsy nanatrika ary tsy nandany ary tsy nampandany zany volavolan-dalàna zany fa dia izy mianakavo ny tao izy ary moa atao hoe samaritaka tao mahakasika an'le hoe bolabolana savony iny satria tsy misy le fitsipika taratra ny tsy fisy ny fitsipika eo anivon'le atokony maro anisy zany satria ny sasany tena ainao 100 asana nahazo vola taiza ary zay mihitsy nefa ihamipetraka ato ny sasany ndray mitena aloha hijanona 100 mba hitombo kokoa vola kitaony vola hiditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana fa dia tsy misy fijerena le izy amin'ny akapobeny hoe tsy misy fijerena an'izay le ho tombontsoa amin'ny vahoaka ny ato fa ohatra ny boîte aux lettres ny ato dia asaina mifidiny rehetra tsy manara-dalàna ny fitondram-panjakana mpanatateraka dia manaiky ny rehetra tsy misy miteny noho izany antony rehetra tsy mifidy an'io fondrona parlementaire ty taorian'ny fandaniany maro anisa teo anivon'ny antemera-pirenena entina hodiniana eny amin'ny antemeran-dolona ny volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana 2024 ary ny 7 desambra ho avy izao no voafaritra andinian'izany eo anivon'ny fivoriam-ben'ny loholon'ny Madagasikara. Nisy ny fionana manokana teo amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny filoham-pirenena Egyptiana Abdel Fattah al-Sisi, fionana izay nifantoka tamin'ny fanamafisana ny fiaraha-miasa misy eo amin'ny Egypta sy Madagasikara. Andeha arahintsika ny andindiny izay eo amin'ny sariny vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Samy mila ny fifanakalozana traikefa sy fahaiza-manao ny malagasy sy ny Egyptiana hoy ny filohan'ny Egypta Abdel Fattah al-Sisi tao anatin'ny fionana tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina omaly tany Egypta. Vonina iara-iasa amin'ny Madagasikara amin'ny lafiny nomerika i Egypta tamin'ny fionana ihany mba ny fiarovana ny sistandy nanamafy ny fahavononany anohy ny fiara-miasa amin'ny Egypta ny filoha Andry Rajoelina anisan'ny noresana tamin'ity fionan'ity ny fiara-miasa sy ny fanohana ny fanjakana Egyptiana ny Madagasikara amin'ny fanatanterahana ny tetikasa fanamboarana ny lalana mikodana autoroute voalohany mirefy 590 kilometatra mampitohy Antananarivo sy ny Serana-Tsambony Tomasina. Noresana ihany koa momba ny fifanakalozana amin'ny fahaiza-manao amin'ny fananganana tanàna vaovao izay tafiditra amin'ny velirano ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique. Optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, propose une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. No tanterahana androany ny fanokafana ny Zakabe fahasivy sy ny komity foibe fa-17 ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara na ny FFKM izay nosokafana tamin'ny fitaovam-bavahana teny amin'ny FLM Ambolokandrina ary nitoy tamin'ny fivorian'ny mpizaika teny amin'ny Senakla Ambohipo. Andeha arahintsika ny sarin'ny Jemy Maradaniel sy Mamy Rasoanaivo. Nanomboka androany ny Zakabe fahasivy sy ny komity foibe fa-17 ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara na ny FFKM fitaovam-bavahana ny raisa-pinoana tetsy amin'ny FLM Ambolokandrina no nanomboana izany. Betsaka ny lahadinika ho jerena mandritra ny Zakabe. Fiainana moa fiainana fikambanana, fiainam-piangonana izay nodinina ao. Maro ny lahadinika ao tsy voatanisa eto fa izay hoe ahafahana mijery aloha
anisany anankiray voalohany vokatry ny valana retina iny inona manahoana daholo moa ny zavatra hatram'izay mba rariny eo amin'ny sehatra hoe ny fiainan'ny olombelona aza rehefa natahaka an'ireny mahay mijery totika manao jery-tombana ny zavatra vita sy ny zavatra ny ainana mba ahafahana mametaka ny hoavy-piainana na mitsotra zay a na fikambanana izay indrindra ny tena atao maro ny karazana dinika efa ao ary zahay filoha-piangonana samy manana loha hevitra hodinina koa amin'izay fotoan'izay ho tenenina ary velabelary samy manana adiny ray isaky ny filoha-piangonana izy io avy eo jerena ny lalàna anaty sy ny sisa raha misy ahitsy raha misy amboary jerena daholo reo amin'ny zao fotoan'izao indrindra amin'ny saikabe dia amin'io saikabe io indray koa no hanendrena ny toni zany hoe ny toni ny anina tsy maintsy tendrena ny saikabe ny manendry azy fa nefa efa ny fanarahanay fa ifandimbiasana ny fanolorana toni isaky ny fiangonana manolotra toni dia tamin'ny navita zao a ny FJKM amin'izao amin'ity taon'ity tokony ian'ny anglikana no manolotra dia mandritra ny 4 taona zany hoe ny période isafidianana filoha-piangonana dia mandalo filoha-piangonana 4 zany a ny toni anankiray zay tolotra ny fiangonana zay izy. Nanambara ihany koa ny filohan'ny FFKM fa tokony apetraka amin'ny toerana misy azy ny mpitondra fivavahana. Inona kay ny tena tadiavina raha ohatra fandaminana ara-politika anjaran'ny mpanao politika izay manana ny panorama izy efa tany izy ndra ohatra ampiarahamin'ny ekonomika fiarahamon'ny pirenena anisan'ny mandamina izy nahoana izy tsy miasa inona ny idirana ihany sy zay tsy mpisehatra ekonomika fa inona ary no antony zay mba moaly ny antony efa nytenany io aho raha ny ara-piarahamonina hoe maditra ny aoramonina izy ihany misy ray aman-dreny ny mpiarahamonina tangalamena ray aman-dreny ara-draza ampiazao reo sehatra anankiray ihany koa iainany vahoaka malagasy zay zavatra raha ohatra ara-pivavaha anjarana FFKM zay maro zany hoe tsy miditra amin'ny raha politika tsony tsy hoe tsony fa apetraho amin'ny torany io na mpifangaroana ny zavatra mifangaro bobaka dia farany ny FFKM manao dala. Isan'ny 4 napetraky ny filohan'ny FFKM manitsy tokony hankivy ny fiangonana sy ny mpino ary ny olom-pirenena rehetra manoloana ny varanaretina COVID-19 izay namoizana olom-piangonana namoizana havana sy fananana nandritra iny taona lasa iny. Aritra hatramin'ny 17 ny volana Novambra izao moa ity zaikabe fahasivy izay tanterahana etsy amin'ny Senakla Ambohipo ity. Nanomboka androany tetsy amin'ny kianjan'ny Malakama Antanimena ny hetsika vohatra andian'ny fahavalo hotrany hoe efapolo nampiratiana ireo vokatra malagasy teny an-toerana nentina nanandratana ny vita malagasy sy ny famoronana. Tato-baovao momba izay Jemy Mara Daniel sy Mamy Rasoanaif. Hita miranty etsy amin'ny salon voatra andian'ny fahavalo izay natao nanomboka ity androany ity ireo asa tanana vita malagasy. Ary gaga be mihitsy zao nahita an'ilay sitao dia avy amin'ny taratasy no avy tany poketra tsara tarehy mihitsy zavatra ohatr'izany le izy tena manambaka ny avy any ivelany tsara tokoa le izy misy mihitsy ny famoronana azahoana zavatra tsara ho vita malagasy ho sitrahany malagasy. Hita fa manaraka kalitao tokoa ireo mpanao asa tanana izay tokoa no antony hanoanana ireo mpandraharaha. Ka zay misy le tosika hoe misy fandraraha sy orinasa malagasy mahavita zavatra tsara dia mila asongadina iny a zay ny aty amin'ny côté hoe manome tosika ary zay le anjara briky hoe chambre de commerce hoe mampafantatra azy ireo a azitany hoe mampafantatra azy ireo mihetsika zao a
fa araka teneko teo hoe akoatrany amin'izao dia mbola mametosika azy ireo koa ny chambre de commerce amin'ny resaka fampahafantarana ny vokatra ny amin'ny resaka communication sy marketing. Zay zany anankiray eo amin'le hoe ny vidiny satria zareo zay le miara-miasa moa zay amin'ny institution financière fa rehefa tena isehatra amin'le famokarana azy betsaka izy dia tsy maintsy mila investissement matériel. Dia zay le hoe miara-miasa amin'ny institution financière zay miresaka financement afahan'ny zareo manao investissement mamana tsara n'izay le productivité an'izay dia ahafahany mifaninana amin'ny avy any ivelany. Mampirisika ny malagasy hanjifa ny vokatra vita malagasy kosa ny lehibe ny faritra. Mety marina zay tenenareo zay hoe mety lafo kokoa ny vita eto toerana noho ny any ivelany, marina zay nefa raha tsy apitsika le mpanao asa tanana malagasy dia tsy mivoatra mihitsy satria ny samihafa ny ataon'ny masinina hoe mamokatra zavatra anankiray izy tonga dia 20 000 exemplaire sy namorona zato nefa no zato sy tonga 1000 raha tsy tsika mihitsy hoe miara manjifa le vita malagasy. Ka za zany manao antsoa hoe tsy fao ny vita malagasy na zavatra mitovy ary na menaka na savony na poketra na inona na akanjo na inona na zavatra mitovy dia alohantsika mikipoka ny vita malagasy mba hampiroboroana ny zavatra ohatr'izao fa tena tsara zao ary isorina zareo fa maromaro ny tahaka izao. Ny knapsa moa dia isany manohana ity hetsika voatra andiany fahavalo ity. Fa ny hetsika tahaka an'izao koa dia ahafahan'ireo mpitsidika mpikambana mpiasa na mpampiasa mifanerasera aminay eto anivon'ny knapsa zany. Dia sehatra ity izay ahafahanay mampiseho an'ireo mpikambana ireo hoe ankehitriny ny knapsa tsy mila hoe manatina birao knapsa intsony fa ny zavatra rehetra dia efa vita ao anatin'ilay antsoina hoe digitalisation, zany hoe anatin'ny site web sy alefa mailaka avokoa dia efa afaka karakaraina daholo zany ny dossier knapsa. Azo atao ihany koa zany ny mijery ny mombamombanao mivantana amin'ny ordinateur eto amin'ny stand eto hoe voaloha ve ny anjara cotisation tany amin'ny knapsa sa tsy manahoana ny mety ho retraite raha afaka 520 na 20 taona afaka manao an'izany simulation de retraite zany tsika eto amin'ity stand ity zany. Androany ary toetra amin'ny 17 ny volana novambra izao ny salon voatra andiany fahavalo izay karakarainy ny antenimiran'ny varotra sy ny indostria eto Antananarivo. Mafy ny sazy azon'ilay polisy izay nanao herisetra tamina lehilahy nitrotro zaza tetsy Ambandia. Nisehoana fanolanana teo amina fianakaviana iray tao Miarinarivo ka zaza vavikely vao 10 taona no lasibatra tamin'izany. Andeha arahintsika ireo vaovao tapatapany. 12 volana Antranomaizina miampy fandoavana lamandy 7,4 no sazy azon'ilay polisy nidarika lehilahy nitrotro zaza tetsy Ambandia. Nalaza be tao anatin'ny tambazotra tserasera moa ity raharaha ity ny herinandro lasa teo satria dia nisy nanaparitaka ny horonan-tsary nisy an'ity herisetra nataona polisy ity ary ny androtry ny anjy dia efa voasambotra ilay mpitandro filaminana. Raim-pianakaviana iray 17 taona no nanolana anjanany vavy 10 taona tao Miarinarivo natao fanadihadiana sy ny fizahana ara-pahasalamana n'ilay zaza dia hita tokoa fa niara ny fanolanana ny aiky ny eloka vita n'ilay raindy ary efa natolotra ny fampanoavana ary nitoboka ponja vonjy maika. Nandritry ny volana oktobra sy ity novambra ity dia basy tsy ara-dalàna misa 430 no azon'ireo miaramila ao amin'ny ZDS Andringitra ka nahitana basimborona 3 ary basy lava sy poleta vita tanana misa 130. Distrika 3 ao anatin'ny faritry Matsatra ambony nazahoany ireo fitaovam-piadina ireo ka ny ampahany dia natery ny olona tsotra tsara sitrapo ary azo teny amin'ny pelantanany indahalo kosa ny sasany nandritry ny fifandonana tamin'ny miaramila. Noravahana jiro miloko manga ny kianjan'ny Barea Mahamasina sy ny rovan'ny Madagasikara hatramin'ny 19 novambra izao anehoana ny fampiroboroboana sy fanohanana ny zony ankizy. Tanàn-dehibe 20 maneran-tany no manatotosy izao hetsika izao izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny andro eran-tany ho an'ny zony ankizy. Voan'ny Covid-19 ny Premier ministre français Jean Castex vatany vaovao marina moa ny fahazahoany izany aretina izany dia nipoka avy hatrany ity Premier ministre ity araka ny fantatra dia ny zanany 12 taona no namindra taminy. Nisy fotoana koa nefa izy nivorivory ny fandraitanana sy ny fanerasera tamin'ny olona maro kanefa tsy nanaja ny fe-petra-sakana.
Ny rehetra io maraina io ny trano iombonan'ny CNRT sy ny CNRE ny fiadanana court-circuit amina efitra iray no nahatonga ny fahamaizana raha ny fantatra. Ny fanadihadiana momba izay no andeha arahintsika eo amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Tany amin'ny manodidina ny 3 ora sasany maraina no nisy ny firehetana tamin'ny trano iombonana ny CNRT sy CNRE eny fiadanana. Araka fantatra dia court-circuit amina efitra iray no nitarika ny fahamaizana ka nihitatra tamin'ny efitra hafa. Tonga ara-potoana ny mpamonjy voina saingy sarotra ny fifehezana azy noho ny fisian'ireo gazy isan-karazany izay ampiasaina amin'ny asa fikarohana. Trano famakiam-boky iray, laboratoara 2, birao 3 ary trano fitehirizana 5 ireo no nilalovan'ny afo. Tokony tamin'ny 3 sy sasany maraina nanomboka nisy afo zany teo amin'ny plafond-ny CNRT ary nitatra dia nitatra izy io ka niantso pompier ireo mpiara-miasa. Tonga ara-potoana ny pompier saingy noho ny olana amin'ny rano dia tsy nahafehy loatra fa nitatra le fitraikan'ilay afo. Noho izany nisy laboratoara may, nisy dépôt may ary nisy birao vitsivitsy may. Marina fa misy fitaovana anaovan'ny mpianatra mémoire atsoatsy zany may tao anatin'io zavatra io. Efa voafehy daholo ny afo amin'izao fotoana izao ary efa maty tanteraka. Trano nampiasain'ny Orstom taloha izy io ka rehefa tonga nitsangana reto foibe fikarohana tsika malagasy reto dia niraisin'ny foibe fikarohana samy nandray ny tandrify azy zany nanana tao ny CNRT dia nanana tao koa zany ny CNRE. Dia rehefa taty aoriana moa dia natolotra ho an'ny CNRT daholo le trano zany fa ny zay CNRE zany nanana dépôt tao amin'io trano anisan'ny voan'ny fahavoazana io ihany fa ny bureau zany dia efa natolotra ny namana ato amin'ny CNRT. Izay no tantaran'io trano io. Tany amin'ny telotelo sasany tany no naray antso zany tamin'ny gardiennay dia tonga taty moa zany dia ny gardien zany no niaraka tamin'ny miaramila mpiambina tato amin'ny premier ministre no nakan'zareo pompier tany no nanao ny famonjena voalohany teo amin'ny telo sasany teo. Ohatrany fampiatsonan'ireo mpamonjy voina izay maika dia maika mihitsy manoloana ny fahavoazana dia nampiantso an'ireo police scientifique koa izay araka ny voalaza moa hoe court-circuit nahatonga ny firehetana fa tsara ihany nisy fanadihadiana avy amin'izareo manam-pahefana fa ndraiky amin'izay ahafantarana hoe inona marina ny tena fototry ny loza dia efa nampiantso izay ary efa tonga soamantsara zareo dia miandry ny valiny ny fanadihadiana ataon'izareo zany ahafantarana mazava inona ny tena fototry ny fahavoazana. Ny CNRT sy ny CNRE dia fitoerana samy miankina amin'ny Ministeran'ny Fampianarana ambony sy ny Fikarohana ara-tsiansa. Efa misokatra ny fanadihadiana mikasika ity firehetan'ny trano iombonana ny CNRT sy ny CNRE eny fiadanana ity. Andatsaka orana artifisialy eto Antananarivo ny fitondram-panjakana mandritry ny efatrandro izay manomboka androany 24 Novambra izay tarihan'ny Ministeran'ny Rano, Fidiovana, Fanadiovana sy ny orinasa JIRAMA ary ny sampandraramisana ny famantarana ny toetry ny andro. Andeha arahintsika Jimmy Maradaniel. Tanjona ny ampiakarana ny rano ao amin'ny renirano ny Mamba izay mamatsy rano ny faritra avaratra Antananarivo, ny renirano ny Sisaony mamatsy ny faritra atsimona Antananarivo. Eo koa ny fampiakarana ny rano ao Andekaleka izay ivon'ny famatsiana herinaratra eto Antananarivo. Ireo rehetra ireo dia entina maliana ny filan'ny mponina rano izay tena mijaly tanteraka amin'izao fotoana izao noho ny tsy fampian'ny tosika rano voakarin'ny ny orinasa JIRAMA noho ny hamainan'ny tany. Izany indrindra no antony hanatanterahana ny fandatsahana orana artifisialy eto Antananarivo manomboka amin'ity androany ity satria dia feno ny fepetra hanatanterahana izany raha ny nambaran'ny sampandraramisana ny famantarana ny toetrandro. Manoloana izay orana izay
dia nandray andraikitra ny fitondram-panjakana ka anao an'izay opération provocation na pluie artificielle zay iarahana amin'ny équipe jiramasy météo dia izay zany ny anomboka androany le izy dia mizara anankiroa ny grand tana sy ny bassin ny andekaleka zay anampy be ny rano amin'ny fampiodinana ny machine famokarana herinaratra. Mihevitra ny anatanteraka izao hetsika izao any amin'ireo toerana rehetra sahirana ara-pamatsiana rano ny fanjakana fa miandry ny hafenony ny fepetra rehetra. Antenena izany fa hisitraka ranorana ny eto Antananarivo indrindra amin'ireo faritra voatondro andasana izany ao anatin'ny efatrandro. Amin'izao andro mafana be izao dia ny tazomoka indrindra fa eny amin'ny tontolo ambanivohitra no aretina mateti-pitranga mpahazo ny olona mitondra torohevitra entina hisorohana izany tazomoka izany ny mpitsabo iray andeha hoarahintsika ny fanazavana eo amin'ny sariny Norbert Rakotomalala. Raha ny sery sy gripa ny aretina mateti-pitranga mahazo ny ankamaroan'ny olona amin'ny andro mangatsiaka dia ny tazo azo avy amin'ny moka kosa mipetsaka amin'ny andro mafana. Akoatr'izay dia tokony hitandrina faratra ihany koa dia olona manana tosidra ambony amin'izao andro mafana izao. Inona ary no tokony atao? Mamaly zany ny mpitsabo iray. Rehefa tonga moka dia tonga koa zany ny tazo eto moka. Dia niady amin'ny tazo moka zany dia niady amin'ny moka totoa fanaren'ny rano manodidina ny tanan'iray satria amin'ireny moka manatody. Rehefa tsy misy rano miandrona dia tapitra tsao mihitsy fiaina moka tsy maintsy mila rano izy natodizana. Sorona ilay lobolobo manodidina ny tanan'iray satria amin'ireny ny moka miafina rehefa amin'ny atoandro. Dia rehefa amin'ny hariva idina daholo ny varavarakely sy varavarambe mialohan'ny ampirirana jiro fa raha vao jiro no mirehitra mialohan'ny fanidinan'ny trano dia voasintona ny nazavany daholo ny moka dia viditra ao trano. Raha afaka manao an'ireny tamiry ihany koa atao amin'ny varavarakely dia maika ireny tsara ihany koa fa ny lay anisany tena tsara indrindra laisaky ny fandrina anankiray satria ny namantsika any ambanivohitra any zao ny trano trano falafa idira moka foana dia tsy tsara foana mampiasa lay. Raha misy moa fanaviana dia tsara amin'ny dokotera satria tsy voatery hoe tazo vokatry moka foana mahatonga fanaviana fa betsaka anaty mahatonga an'izany. Dia ny fanafody me dokotera tsara hohanina tsara hatramin'ny farany ny faretany sy ny dozy na ny fatrana amin'ny tokony izy fa nalay manko ny olona hoe mihinana pilina iray fotsiny dia niatoato metimety mijanona tsy mety zany. Ireny ny mahatonga an'ilay aretina zatra an'ilay fanafody satria tsy nahafaty azy dia fanafody tsy ampy fatra tsy ampy dozy dia manjary tsy mandaitra amin'intsony io fanafody io rehefa avy eo. Akoatr'izay dia tokony isotro rano 2 litatra sy tapany isan'andro ny olona iray miampy ny fantanjalanjanja ny sakafo hohanina sy ny fihinanana voankazo betsaka amin'izao andro mafana izao. Mahavelona tsara ny rado ny fivarotana ireny arovava orona ireny satria dia 5 alina isan'andro no tombom-barotra azony. Nilaza nefa i rado fa vitsy ireo olona izay manao ny arovava orona eny an-dalambe. Andeha hoarahintsika ny fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Manomboka misokatra indray ny tsenan'ny arovava orona eny an-tsena. Ho an'ny rado dia mahalafo 10 paquet isan'andro izy izay azony tombony eo amin'ny 5 alina isan'andro eo. Misy karazany maro ny arovava orona amidy ety an-tsena ka 200 ariary dia efa mahazo. Manomboka teo alolo kely teo zany izy zao miatoato kely tsy dia vakolony olona fa vao na eo amin'izay ilay olona teo an'le na dia lasa misy tia an'izay zany zao izy amin'izao tena mividy kasobosy foana ny olona. Raha ny paquet zao raha ny paquet zao 50 pièces dia malafo 10 paquet amin'izay ao anatin'ny tapakanjo. Ny anankiray ny amidananay anazy zany 500 300 tena midananay aho. Eo aloha zany ny akamaroany tena manao eo koa ny akamaroany misy tsy mivapoloha amin'le izy amin'izao aloha mbola misy soritra kely tsy fanarahana an'le lalàna zany aloha amin'izao. Raha tsy hoe mety efa ao ambady hoe misy tena fanetana fotoa angamba an'izay dia tena
anao daholo ny tsirairay. Hatreto nefa raha ny hiteny an-dalambe dia tsy matahotra ny coronavirus ny ankamaroan'ny olona izay tsy manao aro vava-orona. Mafilo ny malagasy ho tiranga ity nefa tsy moramora ny mena ao anaty fibohana amin'izao fiainana efa sarotra izao. Le malagasy efa tsy matahotra le covid tsy fa mandeha tsy manao kasibosy. Zay ny tena fahitako anazy. Sasa ohatrany hoe makany parti antosy ny tena ny olona tsy manao kasibosy. Dia ireo ireny miasa manao kasibosy bakany mbola misy ny corona ao. Rehefa tsy momeny vaovao. Ino ny fanentanana ho an'ny ramosiera? Fanentanana zany dia entanana zany voaka malagasy tena mba anao kasibosy be mba raha tataleko film ange sahirantsika. Hitanao reny tamin'ny tolérance reny nanana daholo le olona. Nefa zavatra mora soroana ihany le retina tena manaja le geste barrière angamba. Mbola mitoetra sy misy eto Madagasikara ny coronavirus ary efa tokony ho hain'ny rehetra ny miara-maina aminy hoy ireo olona mitondra ny aro vava-orona. Nahazo foto-drafitrasa CSP2 vaovao ny ao amin'ny commune Ambanjan'ny Salava distriktany Fenoarivo Atsinanana. Ny akon'ny fitokanana izany tamin'ny farany herinandro teo no entina amin'ity fanadiadiany vola ravoavy sy tsirakotoarsan ity. Totosan'ny farany herinandro teo ny fitokanana ny CSP2 vaovao an'ny commune Ambanjan'ny Salava distriktany Fenoarivo Atsinanana. Ny fametrahana ity foto-drafitrasa ity izay vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny fanjakana sy ny tsy miakina. Nandritry ny fitokanana no nanorana ny fampitaovana ho an'ity CSP2 ity avy amin'ny fitondram-panjakana. Ankoatr'izay dia nisy ny hetsika fanaovam-bakisiny hiadina amin'ny COVID-19. Mialohan'ny ananatrehany ity fitokanana ny CSP2 an'ny commune Ambanjan'ny Salava ity dia niatrika ny fivoriana niaraka tamin'ny FID ny député ny Fenoarivo Atsinanana Mohamed Amada. Miasanay solombavambahoaka anatin'izany satria zay dia mankatoa amin'ireny vola hoentiny FID mandrindra asan'izany. Zay zany ary hitantsika eto zany fa tsy mijanona ao amin'ny antenimieram-pirenena foana zany no anaovan'ny télé générale ny FID fa dia midina izy miara-miasa amin'ny reny télé générale télé régionale rehetra dia miara-miasa amin'ny solombavambahoaka. Isorana manoka zany ny télé générale ny FID amin'ny fidinany zany fotrony ary mampahafantatra ary mampahalala tsy voatery ahafantatra hoe inona moa tena asan'ny FID. Atrezaka moa zany ny asa tokony ataon'ny FID ary atrezaka tsy mety tsony amin'ny tetibolany fa voafaritra ny tetibola tokony hiasana. Zay zavatra rehetra zany anisany nazavaina androany ka zava-dehibe ny fifanankalozan-kevitra izay natao teto amin'ny chef lieu de région ny Angalanjobo. Tamin'ny fivoriana niaraka tamin'ny FID io no nitondrany ny député ny Fenoarivo Atsinanana ny etaentan'ny mponina mba ho tena miainga amin'ny mponina tokoa ireo pikasy tetikasa tanterahana. Efa makamaka ny volinandro krismasy isika amin'izao fotoana izao ary tsy vitsy ireo efa miomana amin'izany fety izany. Anisan'ny fanehoana ny hafaliana ny fiangaliana mozika sy ny fampisehoana maro samihafa. Anisan'izany ity hetsika manaraka mpahafantarina anao ity dia ny mikantony Madagasikara. Ny jazz music orchestra and choir dia mikarakara ny hetsika hoe ny kanto i Madagasikara. Isataona izy io dia misy atao isataona izy io dia ny andiany voalohany atokontsika amin'ny 28 novembre izao eny amin'ny SK Tanimena ao am-pisiny SK Tanimena ary ny concertra manaraka dia ataony Jetsikolonga amin'ny 15 décembre. Ny amin'ny 28 décembre dia ny amin'ny 28 novembre dia ny orchestra rehetra sy ny chorale rehetra no fanina sy natsangany jazz music orchestra and choir sy ny école de musique Rasakamaifahamba. Zany hoe ny mpiara-mitendry amin'io zany dia mahery ny 200
isa eo misy ny violon ny lokanga rehetrarehetra ny violon violoncelle viola contrebasse ny avant rehetrarehetra ny flûte ny trompette ny clarinette ny trombone ny saxophone ary ny gadona rehetrarehetra ny gadona classique aloha ny tena hita miavaka ao dia avy eo ny gadona malagasy io zany dia fomba hanehoana ny malagasy rehetra fa nanao fikarohana ny jejy ao amin'ny fampianarana malagasy ary vokatry ny fikarohana nahatonga ny musicien sy orchestre ary mpihira be dia be afaka miantsehatra manao zavatra mahafinaritra sady kanto nefa misy teknika. Hitataratra amin'ny kanto sy ny talenta ny mozika asehoan'ireo ankizy ny fampianarana azony izay vokatry ny fikarohana momba ny fampianarana 20 fampiarana sy 20 teoria misy ireo miavaka ary notsongaina manokana mihitsy. Dia ny faharoa le jejikilonga amin'ny 15 décembre dia ireo ankizy ireo notsongaina manokana satria azo atao hoe prodige de Madagascar mbola kely ny taonany nefa ny talenta ny teknika ny finiavany anao an'ilay mozika dia avo dia avo 4 saisons de Vivaldi en intégral no ataon'izy ireo dia izay ny première partie deuxième partie dia misy gadona jazz hira malagasy sy klasika sarotra. Efa 20 taona mahery no nitsangana ny toeram-pampianarana mozika jejy mozika orchestre sy chorale ampoly ao kosa no natsangana tao anatin'ny 1 taona ka izahoana fanasio miavaka izao amin'izao ankatoko ny fety ny krismasy izao. Sandriary ny fampalalam-baovao-tsika amin'ny tsy hariva ity isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny Charmel Beauté Tsepasapito miara-miasa amin'ny vaovao hatrany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray.